Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 28 jona 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 29 jona 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Na izany aza, entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar, an'Onjabe na eran'ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana miatoato, ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana kosa manomboka ny atoandro ka ho 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na ery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray ny any amin'ny tapany avaratra noho ny alon-drano avy atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka miatoato ny takariva. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na airy ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra manomboka ny tolakandro noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. An'Onjabe na airy ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny tolakandro noho ny alin-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanoza ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, tombanana hanorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'Nosy Be. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny tanjona Bobaomby ny maraina. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.